Olona tsisy zavatra hainy amin'ny fitondram-panjakana na politika na fianarana i Andry Rajoelina ve no lasa milliardaire mpitondra inona moa zany faratampony commande supreme ny i Madagasikara de tsy gaga nareo nareo no nifidina azy nareo no nametraka azy teo ah de tsy tafavoaka mihitsy de vodiny amin'izao tontolo izao amin'ny lafiny rehetra. Salama daholo e. Ah, misaotra anareo rehetra zany a, mpanaraka sy mpankafy ny pejy a, fa tafaverina amin'ny laoniny zany a ny pejy Koto. 150 mille followers izy zao. Na dia hoe tamin'ny fotoana nahafaty an'le pejy a, 167 mille followers fa dia efa isaorana be dia be nareo hoe niverina amin'ny toerana izy a, herintaona fotsiny. Tamin'ny herintaona ohatr'izao indrindra taorian'ny RNS no Nafaty ny pejy Koto. Ka averiko ihany hoe satria misy misandoka hoe ah ny vonoinay ny pejy Koto n'importe quoi fa azony vonoina zao de zao ny pejy ty raha ohatra mafy izy. Vonoy zao de zao ny pejy raha mafy n'iza n'iza fa zay foana ny atao lalalala any hoe hoe ny zay namono ny pejy Koto a zao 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 ilay fatifatina iry sipa manengan'ny Cynthia ry de De ino moa zany manainga défi aho zao vonoy zao raha matiny. Fa ny nahafaty ny pejy Koto a dia nisy standard Facebook enfreint imbetsaka. Ohatra hoe niteny aho zany hoe Heil Hitler tamin'ny commentaire de hitany al algorithme ny Facebook zay hoe Heil Hitler zay ohatran'ny hoe apologie ny nazi. Na niteny koa aho niresaka hoe iry miteny petit nègre. Petit nègre zany tonga de le algorithme tonga de manao an'io. De anao zany raha manao recours anao am'le hoe lazainy fa hoe mi-bloquer ny pejinao satria ianao nanao hoe apologie na na nazisme na nisy niteny koa tao hoe ino moa zany publication à caractère sexuel na caractère adulte na pornographique tsy haiko izy. De anao zany miezaka manamari-tena fa le support technique amin'ny Facebook le olona ela be anatin'ny enim-bolana zay vao hitan zareo ah nanao recours le ry tamin'le le blocage nataony tamin'ity. De rehefa mi-enfreindre anao indray mandeha indroa intelo ah de matetika de iny bloqué tanteraka iny. De ny enfreindre ny standard amin'ny Facebook ah be dia be ny tsy fahafantarako ny zavatra tsy tokony tenenina de blo zay no nafaty le compte. De amin'izao fotoana izao le compte vaovao ty ah de tena ni-eviteko daholo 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 ah izany resaka connerie madinidinika rehetra rehetra izany. Izay mitambatambatra de lasa mal vu ny pejinao ah, lasa tsy suggérer zareo ny pejinao ah, lasa tsy recommander ny pejinao ah, de jusqu'à nisy inona moa zany maty iny. Misy bloqué anao tapa-bolana de manao indray de bloqué anao iray volana de iny izy. Fa tsy hoe i fatifatin'olona manengana ohatran'i Cynthia no hi-bloqué hoe namotika ny pejy. Fa raha ohatra ka zay ny eritreretin'ny sasany de afaka manao izy fanamby aho. Mille euros raha maty ity pejy ity zao io satria ity pejy ity madio tanteraka tsisy mihitsy a zavatra nanakiana ny Facebook ny publication teto. Zay zany a ny anankiray a de misaotra anareo zany mpanaraka fa miverina amin'ny laoniny le le pejy zay ny voalohany. Faharoa manaraka an'izay a de mamerina foana mamerina foana fa tena manome lagy ry zareo a ty fitenenana lava ty hoe ianao tia manakiana olona nefa tsy mahatanty kihana. Tia manakena olona nefa tsy mahatanty kena. Averiko foana izay zavatra izay fa tena tsy azon'ny olona mihitsy hoe ny zavatra kian'ny Koto eto a dia hira, resaka mozika, zavatra kian'ny Koto eto a fivavahana, zavatra kian'ny Koto eo zavatra ataon'ny mpitondra, zavatra kian'ny Koto eto a ny ny TikTok, zavatra kian'ny Koto zavatra inona moa zany? Sangan'asa na zava-misy na actualité inona moa zany no no kian'ny Koto eto ah de rehefa manakiana an'io zany Koto ohatra hoe hira ny kian'ny Koto hoe tsy mamely ny ilan'ny lahy de tezitra be le olona de de miteny hoe lahy be kibo be a i zanak'ialahy so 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 a de am'izay fotoana izay a de azo lazaina hoe tsy matanty Koto, lazainareo mba tsy matanty ianao tia manakena olona, fa averiko 1100 hoe iza ny olona efa nikaniko teto, iza ny olona efa nanaovako attaque personnelle teto, lazaiko hoe ah le zalahy ry mpanasa vilia, ny asany iny nga mpanasa vilia e, na hoe le le rangahy ry be olona be, Na rangahy ry mainty be, tsisy an'izany, tsy ary nisy an'izany teto, nisy ny nisy ny page pejy kotona telo taona na efatra taona tsy ary nisy an'izany. Fa zavatra kianina teto a, dia ny sanganasan'olona, ny zava-misy a, ny fiainana andavanandro a, sy zavatra rehetra io. Fanakianana ny ataoko eto a, de avy eo koa mamoaka lohahevitra koa hiadiana hevitra. Ka raha ohatra zany chroniqueur ny pejy, za chroniqueur na influenceur, de inona moa zany kianinao amin'ny, raha sarotra be nanazava hoe inona zany chroniqueur zany, tsy azon'ny sasany. Fa sarotra be nanazava amin'ny sasany hoe hoe mpanao gazety ve kianinao? Mpanao gazety manao ny asany izy a, mamoaka article izy, na manakiana mi-critique izy hoe ny tanora amin'izao fotoana izao lasa misotro toaka be dia be daholo. Zay ny atao mpanao gazety. De kianinao ilay mpanao gazety. Fa nareo ny vendratay, nareo israsandro miteny hoe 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 tia manakiana olona nefa nefa tsy matanty kiana. Zany tena manang mamelaga ary za mi-bloquer foana systématique raha vao zay ny teneninao. Hoe i Koto koa tsy inona zany tia manakiana olona nefa tsy matanty kiana. De bloquer-ko systématique satria mametraka fanontaniana hoe iza milazà anaran'olona efa nikianiko. Iza nikianiko? De tsy mafivaly fa ah ino zao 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 de bloqué. Fa zay le zany le problème amle gasy ankabetsahan'ny gasy bado bado le le gasy de la de raha ohatra zany ka misy chroniqueur na mpanao gazety zany a de le chroniqueur sy le mpanao gazety ndray zany mikianina fiainana ohatra ataontsika hoe tsy haiko Fongiel Fongiel zany a chroniqueur na ataontsika hoe Cyril Darona De kianinareo zany hoe any volombava lery ohatr'izao na bemaso lery na tsy haiko ny vady aman-janaka lery zao na ny asan'ny lery zao na ny kalaman'ny lery zao Sildalona nefa izy inona moa zany animateur télé izy eh, na mpanao gazety ataontsika hoe tsy haiko izy Be dia be, be dia be ny olona inona chroniqueur na mpanao gazety na mpanakihana. Ataontsika fotsiny ohatra ataontsika hoe iza ty Eric Zemmour. Eric Zemmour izy manakihana ny islam izy, manakihana ny immigration izy, manakihana an'izao izy. Dia avy ianareo zany amin'ny Eric Zemmour hoe hoe Eric Zemmour tena ratsy tarehy na Eric Zemmour tena antitra be. Eric Zemmour de, de normal Eric Zemmour raha hi-réagir satria attaque personnelle ny ataonareo. Ka raha mbola tsy hainareo hoa ny manavaka ny fanakianana zava-misy, thème sy sujet, dia aza manketo amin'ny pejy fa manome laky. D'ailleurs za reraka aho mi-bloquer, reraka mi-bloquer hoe oa i Koto koa tia manakiana olona nefa nefa tsy matanty kiana. Dia avy eo i Koto koa manopa olona nefa tsy matanty ompain'olona. Donc azava. Efa hitanareo nanompa an'i Big MJ ve na indray mandeha ve za teto? I ompa vararaka ataon'i Big MJ isan'andro isan'andro eto na indray mandeha. Efa hitanareo nanompa an'i Cynthia ve na indray mandeha teto? Ah. Raha raha Zatia za ve inona moa zany ny critique physique ny Zatia? Fa Zatia no tena hoe voangory zao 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 attaque personnelle. Tsy ary nanao attaque personnelle n'iza n'iza teto. Fa raha ohatra ka any amin'ny commentaire any misy mitsefatsefaka ka voaompa de tena mendrika an'zareo zay satria tsy mba le sujet mihitsy hoe zao le sujet raha miresaka olona mpisotro toaka de resaka sotro toaka aloha no resahana fa tsisy idiran'ny zanako a ohatra fotsiny amin'ny tena hoe aa ah, ah, inona moa zany mampalahelo raha ohatra ny gasy a de eh, gasy rasy reny ve De maninona ny zaza tena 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 frantsay? Na mitena hoe tsara ry reto raha ohatra hoe langue maternelle le mamany, inona moa zany? Miteny gasy de maninona ary le zanany no te hiteny frantsay? Ary de eo amizay zany an de tonga le le sujet io an, ankapobeny io an, tsy mi-viser n'iza n'iza io an, fa tonga de avy avy any de ah ary zanak'ialahy nga mahay miteny frantsay, ary zanak'ialahy, attaque personnelle zany, fa raha mitena hoe Tsy tsara raha ohatra ianao reny gasy no miteny vazaha amin'ny zanakao. Tsy général zany, tsy hanonona anaran'olona zany. Phénomène de société zany. Ka raha mbola tsy hainareo ny manavaka na tsy tantinareo ny zavatra kianina na miresaka ohatra makorelina. Za nga moa niteny hoe mamanao makorelina na ianao makorelina fa niteny hoe oh makorelina any avaratra ohatra. Ah. De maninona anao se sentir inona moa zany visé? De inona anao hanao attaque attaque personnel hoe hoe ianao olo tsy manjary, ianao besesy tany andafy any zao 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 zao. De zay le izy de rehefa mi-réagir na opaiko any amin'ny commentaire de miteny hoe Koto mikihana maha manakihana olona nefa tsy tsy matanty kihana. Ah. De omeko mbola afaka manoratra ihany eto. Iza ny olona efa kianiko? Iza ny olona efa nikianiko? Soraty eto. Ah. Ka raha ohatra ka tsy mahita anaran'olona nikianiko nareo ah, de aza aza manoratsoratra an'izany fa tsy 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 dakako. Ah. De Koto koa manao attaque personnelle zao zao. Iza ny olona efa nanaovako attaque personnelle? Lazaiko hoe iry andevo na iry olona inona moa zany zao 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 zao. Tsisy attaque personnelle eto fa hevitra. fa tsy fahaizan'ny sasany, ny habadoan'ny sasany, ohatran'ny Big MJ hoe ny hira ny kianiko, ny comportement sur scène ny ataoko, ny ny kianiko, ny comportement tsy manaja vady, misaingy manambady avoaka amin'ny Facebook, comportement rehetrarehetra io mangala kilaotina vehivavy io, io ny kianiko fa tsy fantany zany satria olona tsy nianatra izy, olona bado izy, de tonga de inona moa zany opa no nataovana anaovan'ilay izy. Justement, isan'andro a, zay zavatra ataon'i Big MJ ihany, de misy manao ohatran'ny hoe, aiza Koto am'zao, aiza Koto am'zao, de be dia be mieritreritra hoe, ah hay Koto manana inona moa zany i olana amin'i Big MJ, i miady sipa amin'i Big MJ, zao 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 zao. De aleo ka hazava aminareo a, fa zany Big MJ zany a, tsisy zavatra na anankiray a, aresen'i Big MJ anah, tsisy zavatra anankiray, na fianarana io, na atidoha io, na sport io, na culture io, na musique io, na fahalalana général io, n'inon'inona tsisy sary an-tsain'i Big MJ anah na ny ray. De mba n'inona lazainareo fa hoe inona moa zany mialona an'i Big MJ na zao zao zao. Tsy mialona an'i Big MJ mihitsy aho fa ny zavatra ataon'i Big MJ amin'ny maha influenceur anah de tsy mety. Tsy mety le izy. De avy eo amizay zany nareo milaza hoe ah manenjika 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 ataoko inona moa Big MJ. Ah izy malaza? Normal izy raha malaza satria ny ny public gasy te ino moa zany niveau T T T T2. Ezika maniny maniny atao big amjy ireny ve de ireny no hampalaza azy ha millionnaire anazy. De hitanareo hitanareo hoe hoe tokony alonako na anona manome lagy anahy fotsiny le izy. Ah de avy eo isaky zavatra any de tsy haiko nanao studio big amjy sa nivarotra tany tsy haiko inona. De zany identifier ny tennis isan'andro isan'andro hoe hoe io fa tafita ery. Mba tant mieux raha ohatra tafita izy, raha olona manemany tsisy zavatra hay ohatran'i Big MJ no lasa star, no lasa inona moa avo lenta amin'ny Malagasy de tant mieux pour lui fa c'est dommage ho an'ny vahoaka Malagasy, dommage ny vahoaka Malagasy fa Big MJ anisan'ny manimba ny inona moa zany ny kanto Malagasy. Ny kanto Malagasy de tapitra, tapitra teo amin'ny inona moa zany génération-nay. Antitry ny Jajoby a, antitry ny Tianjama, antitry ny Henri Ratsimbazafy a, Hery Mika sy Davizy efa tsy manao intsony a, iza daholo zany ny artiste fantatro, Hery Mahaleo antitry ireny efa miha-maty daholo izay rehetra ireny a, Hery Silo tsy heno, Hery Joa tsy manao intsony satria inona ny antony, tsy manao intsony ireny satria tsy takatry ny atidohan'ny Malagasy T2 ny hiran'i Johary. Nefa Johary zany a, ry Gothlieb na i Luc na Mahery a, zany a tena hoe feo tena manam-peo sady mahay a, no mahay mitendry a, no manao composition. Nareo raha miheno ny hiran'i Johary ataontsika hoe Spy, Spy Blues, Spy Blues na ireny le hoe vetsovetson-kira ireny na ataontsika hoe trio na na be dia be ny hira ataon'i Johary a, fa tsy takatry ny gasy, tsy takatry ny gasy de aleon-dry zalahy mijanona, aleon-dry zalahy manao inona moa zany ny satroka, manao mitady trax, manao any amin'ny antsoin'ny olona any avy ety mingetrongetroka any de antsoina Hery Mahery avy ety hi-animer ny anniversaire ny zanakay, hein de eo mitendry ireny, nefa olona henjana be ireny. Satria vonoin'ny Hery Big amin'ity sy fatifatiny Hery Ngatax, i Rotsimanina, tsy haiko Hery Bastalion, tsy haiko iza daholo i fatifatina mpihira rehetra sy va sy Mavem, amin'izao fa tsy arako intsony fa maty tanteraka ny kanto malagasy, tsisy intsony, tsisy intsony. De inona mahatonga an'izay? Avy aminareo mahatonga ny kanto malagasy maty satria olona ohatran'i Big MJ, olona manemana ohatran'ireny an, reny no lolohavina tampony loha, reny no dokafana sy reny no andoavana vola, reny no no omena contrat firy. De zany no no lazanareo fa miala zao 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 io nanao tsy haiko nanao spectacle tany Antsonjombe sa tsy taiza daholo io. De mizesta ery Big MJ satria feno ny olona. De nareo Ny avy andrana-tainareo de i Koto no no identifier-neo hoe oh jereo Koto fa tafavoaka lery. Feo manemana ohatran'ny Big MJ iny. Feo tsisy. Ny tononkira, ah, aminao foana ty ny any, anao ny any tsy tsy maintsy mandry aminahy, ah, illimité, fitiavako anao bebe, bebe tsy maintsy matory aminao androany, eh, aminao foana ty ny any, ah, anao manambady, ah, tsy rarahako vadinao, efa zatra miafina ety. Zany ny tononkira. Zany ny tononkira maha milliardaire ny olona. Amin'ny habadoanareo, nareo nge io. Nareo le izy. Ka raha ohatra le olona any tafavoaka any Antsonjombe, tafa mamoaka studio sy ny toy itony nefa le hira maniamaniny. De i Koto ve no zestiavanareo? Tsy mba mieritreritra nareo hoe hoe fa manina tokoa moa zany? Ny ny olona tena nianatra nihira. Zao anie, ny tanora ange zao tsisy mianatra mitendry gitara tsony e. Tsisy mianatra mitendry clavier tsony e. Tsisy mianatra batterie tsony e. Tsisy manao ny ny manao vocalisation tsony e. Tsisy manao arrangement tsony e. Tsisy manao composition tsony. Tsisy parolier tsony amin'izao fotoana izao. Maty tanteraka mozika malagasy avy amin'ny fatifatin'olona ohatran'ny Big MJ ireny. Dia olona tontakely jiolahimboto manemana ohatran'ny Big MJ ireny. Ireny no no lolohavina tampon'ny loha. Dia avy eo dia dia mimenomenona raha ohatra ka farany amin'izao tontolo izao amin'ny lafiny rehetra rehetra. Ah, nareo avy aminareo mahatonga an'ireo. Inona mahatonga i Andry Rajoelina, olona tsy zatra nataony tamin'ny fiainana, olona tsy afaka BPC. Olona tsy afaka BPC nampidirina tao amin'ny Lasalama, ny olona mpireneo tary Besarety tary. Ireny nataonareo président. Dia gaga nareo hoe tena mahantra Malagasy, ah kapoakam-bary zao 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 zao. Olona ohatran'i Andry Rajoelina no na tennis no mahatonga an'ireny. Mahatonga an'ireny ho milliardaire, avy amin'ny tennis no mahatonga an'ireny super puissant. Ny valiny dia zao, rehefa olona tsy nianatra, rehefa olona tsy zavatra hay no lasa président, dia io no anaovany anareo io. Tsy fantany zany lalàna zany, potehany lalàna, potehany andrim-panjakana, potehany ny hiala rehetra tsy zavatra tsy potika. Mbola tsy ary nisy président nanapotika Madagascar ohatran'i Andry Rajoelina. Hatramin'izay nisiany ny hatramin'izay hatramin'izay. Inona mahatonga an'izany? Satria ny Malagasy nareo no fidy olona tsisy zavatra nataony tamin'ny fiainana. Tsy niandry tsy nanao n'inon'inona. Be dia be ny olona niandry teo, ohatra ataontsika hoe i Laza Razafiarison. Nareo tsy hifidy an'ireny mihitsy. Tsy hifidy an'ireny mihitsy nefa ny Laza Razafiarison sady sady ny olona nianatra, manam-pahaizana, olona intelligent, olona tia tanindrazana, vonona hampandroso firenena. Zay Laza Razafiarison fa nareo tsy hifidy an'ireny. Ah. Na ataontsika fotsiny koa ara Hery Rajaonarimampianina. Tsy hifidy an'ireny nareo. Satria nareo bado. Satria nareo T3. Satria nareo vendrana. Dia Andry Rajoelina no fidinareo oa, dia eo nareo mimenomenona, ah tena tay be ty, mafy be fiainana, zao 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 zao. Olona manengana daholo no fidinareo, sy tohananareo ohatran'ny ry Big MJ teneniko teo. Ah, dia zany no zestiavanareo hoe, ah iny fa tafavoaka lery, tafavoaka amin'inona? Inona inona ny hiran'i Big MJ? Ah, oaro amin'ny hiran'i Hery Lalatiana, oaro amin'ny hiran'i Hery Feon'i Hery Mirana, oaro amin'ny Hery Mbola Talenta, oaro amin'inona? Tsy zavatra hainy mihitsy. Fa nareo Amin'ny maha bado anareo sy maha vendrana anareo no manohana olona manengana ohatr'ireny. Sady tsy fitondran-tena. Olona tontakely jiolahimboto, tsy manaja tena, tsy manaja vady, hoe hoe raha hoe isan'andro isan'andro ataony. Poerapoera. Inona mampipoerapoera anazy? Avy satria nareo manohana azy. Nareo vendrana ireo. Dia milaza nareo fa hoe ah, ah tena mahay Big MJ. Fa nareo mantsy izao Tsy mihaino hira, tsy mihaino hira hoe ahoana ny kanton'izany hira zany, ahoana zany inona moa zany arrangement zany, ahoana zany harmonie vocale zany. Fa nareo zany mila inona zany mandihy fotsiny boum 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 de zay, satria nareo bado. Ah, juste mamp- misy mampifalifaly anareo fotsiny sy midobodoboka fotsiny eo de afa-po nareo amin'ny maha bado anareo, amin'ny maha niveau T2 anareo. Hein, de de lasa lasa milliardaire ny olona tsisy tsy tsisy lavana azy. Ah de za no no zestiavanao iny le fa tafavoaka, iny le zao zao. Olona manangano tsisy zavatra hainy amin'ny mozika ve no manankarena amin'ny mozika? De tsy hanontany tena nareo gasy. Olona tsisy zavatra hainy amin'ny fitondram-panjakana na politika na fianarana, i Andry Rajoelina ve no lasa milliardaire mpitondra inona moa zany faratampony, commande suprême ny i Madagasikara. De tsy gaga nareo. Nareo no nifidy anazy, nareo no nametraka azy teo. Ah! Dia tsy ho tafavoaka mihitsy. Dia vodiny amin'izao tontolo izao, amin'ny lafiny rehetraretra. Vodiny amin'izao tontolo izao. Zay, zay le resaka androany.